Tsa! Igny anao mbola nivavaka anao tamin'ny dimanche? An? Nandeha nivavaka anao tamin'ny dimanche sa tsy nandeha? Ah, tamin'ny dimanche. Ya. Ya, za zay. Anao ka nandeha boka misy raha boka volaniko aminao. Tsy loso hely za iny zay. Eh, misy raha volaniko aminao. Mba hitanao logique ngiahy ty didy 10. Didy 10. Logique didy 10. Non, ma tsy maha logique azy. Eh, mangiahy ty ke tsy mety mangala vadinao. Zay nge tsy mety. Avake mamono olo tsy mety zegny ke. Mamono olo ndraiky boka tena grave zany ndre. Tokony mety zegny. Eh, sady mangalatra ndraiky boka tsy mety. Mangalatra zegny tsy magnino ngiahy ty. Aleo tsika mba hikoragna aminazy drô. Anao? An? Anao mi mikoragna aminazy? Za mi mikoragna aminazy. Izy koa aloha na menimeny fô kony efa regniny e. Oh. Parce que misagnandra na mety efa regniny. Za hivolagna e. Ya. Ah, Zagnahary! Ahoana? Maregny zahay anao? Ea daholo tena teo. Za misy fanontaniagna aminao azafady tompoko edy. Teneno anona. Ah, anao tsy tia mamono olo? Tsy azo atao mamono olo. Tsy mety. Tsisy négociation hely. Tsy misy négociation. Na mikôfogno fô tsy magn. Tsy azo atao rehefa anaty didy 10, tsy azo atao. Oh! Ary mangala-badin'olo ke mety sa tsy mety? Vao mainka tsy mety any. Izy koa na mi-payer caution hely zahay, zay boka moa to tafiditra an-danitra boka. Indraiky afaka mandoa nareo raha misy. Otrino? Otrino? Otrino izy koa mamono olo? Mamono olona 6 milliards. 6 milliards? Lafo zegny e. Ary mangala-badin'olo azafady? 1 milliard 300 millions. Tsisy négociation hely. Efa te hiditra paradisa tsisy négociation satria tena voadio ianao sady miadana be. Ary zahay hijoboka amin'afo be fô eky e. Mandehana fa ny afo be de mandrakizay. Tsy possible raha zegny e. Sa asika tady vola? Azo tady vola, firy milliard izy? Tsy azoko izy io fa atsika tady vola feky. Alatsako kely le 6 milliards raha tsy ampy. Zay. Otrino? 5 milliards 800 millions. Aha. Ambony fo. Ale mijoboka amin'ny afo be fô tsika. Atsika tady vola. Azafady Zagnahary tsy Ya, mitanesy. Veloma. Dana mijoboka. Veloma, ya, veloma. De mijoboka.